Finaritra aby Ragnandria, akory aby isika. Tonga soa eto amin'ny fandaharana Carte sur table isaky ny asabotsy hariva. Androany asabotsy faha 13 ny volana jona taona 2026. Fandaminana dia izaho irery aloha no miaraka amintsika amin'ity hariva ity. Araky ny mahazatra dia izaho sy ny rahalahiko Moustane Rabetselonina no mpanolotra anareo ny fandaharana. Fa io moa ny ny fiainana koa dia tsy voatery hoe ho tafaraka foana samy manana ny asa aman-draharahany dia tahaka ny ahy tamin'ny tapa-bolana izy iny raha tsy diso aho tsy afaka aho dia izy no teto. Nisy namana nanampy azy teto izay isaorana azy. Fa androany izany dia ny tenako no miaraka aminareo eto indray an, amin'ity takariva ity izay iresahantsika an'io lohateny somary un peu poétique, en panne ny panne ao amin'ny an, an eto Assemblée nationale. Dia rehefa nahavita an'ilay lohateny aho dia hoy aho hoe kay za ty mba manana mety mba manana talenta amin'ny fanaovana poésie ihany, mba mahay miady rima zany ilay lohateny hoe en panne ny panne, hainareo ny panne zany iza zany an, ny président ny Assemblée nationale ao amin'ny Assemblée nationale. Fa zay ny azoko atao mihitsy. Efa eto ka. Amboaro angamba nanareo any fa ty normalement ny feo aty mitovy foana fa mety problème ana téléphone any amintsika angambany zany. Bon, araky io lohateny io, mazava be angambany fa basy aty fitiavana izy ity fa tsy afenina mihitsy. Ho fanombohantsika an'izao resaka izao dia eo amin'ny lafiny fitantanana na orinasa zany na firenena zany na politika zany dia ny olona rehetra, za koa ao anatiny, tsisy épargné am'zany tsika, ny olona rehetra de samy manana ny atao hoe plafond de verre, zany hoe manana ny limitiny daholo ny olona. Ary ny fanekenao ny limitinao, ny fetranao no ahafantaranao ny toerana tokony hisy anao ary handraisanao fanapahan-kevitra hoe raha hatreto izany ny fetrako dia inona izany no fepetra ho raisiko. Fa raha ohatra ny olona tsy mety manaiky hoe misy fetrany aho ary voafetra aho, manana plafond de verre, dia inona ny zavatra atao? Miezaka izy ny amin'ny voalohany manisy cosmétique, zany hoe manamboamboatra ilay plafond de verre, zany hoe ilay lacune, ilay fahabangana eo aminy amin'ny alalana cosmétique hozy tsika. Cosmétique zany hainareo tsara fa ny vehivavy mahalala tsara fanaovana maquillage zany mba hanakonany an'ilay limitiny. Zao anefany, tsika mahalala tsara fa rehefa mampiasa cosmétique ny olona anankiray, rehefa avy ny orana na mafana be ny andro na mitomany dia mihintsana ho azy ireny cosmétique ireny dia mipoitra ny tena izy, dia mipoitra eny ihany. Zay sary métaphore zay no hitako amin'ity namantsika mpanina ity, ny président ny Assemblée nationale. Zao exercice atao zao exercice démocratique fanao amin'ny tany rehetra. Tsy attaque personnelle zao fa attaque critique amina resaka compétence amina fonction. Tonga dia arangarangako hatramin'ny voalohany zany aho hoe est-ce que il est à la bonne place? Est-ce qu'il est la bonne personne à la bonne place en tant que président de l'Assemblée nationale? Satria rehefa mijery ny couac nanomboka ity soi-disant régime refondation ity an, ny erreur zany an indray mandeha indroa, raha be indrindra intelo, fa indray mandeha de mi-rectifier anao deuxième tir, fa ny eo tsy vita, ny eo miditra, de mampametra-panontaniana hoe erreur ve ireny sa tena mi-reveler limite ny olona amina resaka compétence, amy resaka leadership. Ho resahantsika eto zany, tsy manao jugement subjectif aho, fa hidirantsika amin'ny antsipiriany eo amy resaka fonction en tant que président ny Assemblée nationale mihitsy ny resahantsika, ary en tant que législateur na en tant que mpahay lalàna mihitsy zany. Raha ny personnage ny olona io dia efa hatramin'ny ela izy na il a rêvé, nanofy ny hitondra. Hitatsika tam'ireny mihava tory reny efa tazanao mihitsy hoe nanana ambition izy te hitondra, nanana ambition izy te ho lohany, saingy ny songonany Mikael de ohatrany eo am'le président ny Assemblée nationale no farany afaka. Fa raha ny sitrapony, raha ny ao anatin'ny fony ao, za sûr et certain mihitsy fa te ho président ny refondation izy, pourquoi pas président ny république. Efa nanandrana izy, dia saingy noho ny toe-java-nisy, ny circonstance, dia tsy afa nanoatra. Fa io de io izy io miantsoantso any ambony podium hoe za de tsy hivadika amin'ny président zany mihitsy, raha tsy raha milatsaka izy de za tsy latsaka. Ohatrany hoe te ampiseho izy zany hoe loyal zao le izy any hoe mahavariny e. Ny loyauté zany tsy ogaogaina any ambony podium. Ny loyauté zany ça se voit dans les actes. Ny loyauté tsy ao anatina discours, ny loyauté de any amin'ny action. Fa ny fanontaniana mipetraka, ny teny izy hoe za de loyal aminao, andriamatoa filoha, petraka ny fanontaniana: genre n'olona ohatran'iny ve olona loyal fijerinareo azy? Tsy teny tsika, tsy hanao jugement, fa aloha ny tantara no ilaza. Azo iankinana ve ny parole ny ambony podium izay? Raha tadidinareo tamin'izy voalohany ny teny, de ny hoe ny vazaha, ny vahiny de angatahantsika eto ody daholo, tamy propagande tamin'ny miavatory izy iny, raha sy diso après n'iny izy nanao fanambarana amin'ny télévision hoe mialatsiny fa tsy nety ny teniko iny, fa nentiny foa tanareo amizay izy. Tsy mahavoarefy teny, tsy mahavoarefy fihetsem-po, tsy c'est pas un leader. Tsy ao anatina ohatran'ireny ianao mila mangatsidoa amina fitondrana. Tiako tenena aminareo hoe loyal ve zany? Avy eo izy inona indray ny discours ny tany Tuliara sa tany Majunga izy iny, de ny hoe karana natonga resabe iny. Tsika tsy hiditra ny polémique hoe karana amy fomba ahoana moa no hananako fitokisana amin'ny olona miova discours en si quelque peu de temps. Tsika zany eto tena on va faire une biographie sur la personne mihitsy izao exercice zao, exercice tsy misy mpanao mihitsy amy mpanao politique eo Madagasikara na ny influenceur, fa isika eto amy fanorenana miabo no hiditra, satria exercice démocratique mpanao amy tany rehetra zany. Afaka miteny ny olona hoe attaque, tsy attaque personnel, attaque personnel zany sur le physique, sur ny, fa ity resaka fonction ary ny amy resaka andraikitra toezatsika le izy. Hita zany hoe tena ao amy le soif te hitondra, hanika na ny PRRM aza any ampanaovana déplacement izy misalovana ny asan'ny exécutif. Tadidinareo tsara, ho anareo diaspora tany Frantsa, nandeha ny fanotaninany amy resaka solika sy ny sisa, iza no nitondra valy teny? De ny président ny Assemblée nationale, fa tsy ny filohan'ny exécutif. Nandeha ny resaka hoe ahoany reny Russe sy ny sisa tonga eto amitsika reny. Mila manao mémoire tsika ty, 15 jours any ho any, mémoire collective sy ny mémoire populaire. Dia iza ny namaly hoe misy olona be debe maramila français koa ne ohatra nytazana mandehandeha any, fa maninona rehefa hoe ny Russe de manahiranareo, fa rehefa frantsay tsy asiana resaka? Ce qui est vrai zany, rehefa marina de marina. Fa ny mahagaga de tsotra kely, entiny fo be izy, ary izy moa mitoetra mihitsy iny miraparapy iny miarainy no mitondra valy teny an'izany, fa tsy ny tafika zay tokony tafika namaly vaoaka malagasy hoe ahoany reo tafika rosianinareo, aiza ny contrat, ina ny fifanarana, ovina nisy accord, ovina nisy partenariat bilatéral officiel, sa resaka any ambadika. Tokony farafaratsy ny président ny PRRM no mitondra valiteny fa tsy ianao. Hitanareo zany fa il piétine ny plate bande ny aty amin'ny exécutif. Ahitanareo le topographie zany hoe ohatry ny ahoana ilay izy. Ka rehefa ny olona no manana an'izay rêve d'autorité zay a, dia tsy hay tazomina izy io. Afaka modimody manamboamboatra fitenenana ianao rehefa amy télévision, ohatrany hoe mba olona tena mba a mipetrapetraka tsara, fa à un moment donné l'origine revient au galop, mipoitra eny ihany ilay vraie nature anao, lay intention primaire. Tsy maintsy, na tianao na tsy tianao, mesure du pouvoir tsy maintsy mipoitra io, tsy maintsy mipoitra io. Ka izay ny zavatra anankiray izay mampieritreritra tamin'ity situation ty. Andao tsika mbola hiverina indray any amin'ny tantara tany aloha tany. Isika rehetra de efa samy natadida daholo fa izy dia niaraka tamin'ny Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina. Hijery le profilage tsika mantsy, be de be ny archive mandeha any. Nanao an'ilay t-shirt mavo be iny sika miaraka amin'ny Andry Rajoelina, nanao propagande niaraka tamin'ny Andry Rajoelina. Tantara tsy azoko seny zany na inona na inona ny fanazavana teorina dia rehefa nahita fa nanomboka mitsoka ny rivotra dia il fait partie des premiers à sauter le navire. Ahitanao hoe olona homme de conviction ve ça, c'est un homme d'opportunisme? Fantany napetrako zany de hoe tolona refondation sisa, dia lasa niditra tao anatin'ny refondation. De andao arapetraka ny fantanina: quelle refondation? Fantany apetrako finalement inona ny politique de refondation nasehony? Ary il suffit pas hoe mpiaradia Michael ianao na soi-disant niaraka tamy Gen Z, nefa rehefa avy eo dabokahanareo ambavafo Gen Z no atao hoe refondation, fa philosophie ny refondation raha ny tokony ho izy dia any amin'ny nandeha teny a tsy hitako le politique de refondation am'le domaine misy azy. Ny misy ara de politique de récupération no misy, récupération no atao etseroa. Misy zavatra mitranga de iny miazakazaky ery manao récupération, alaina sary fa hoe nandeha nanome an'zao sy zao zao arya. Opportunisme zany no joevana ao anatin'ilay izy mba hitazomana ny atao hoe popularité, nefa finalement populisme no misy. Hitataratra eo amin'ilay fomba fihetsika eo amin'ny fitondrana fa tsy miomana hitondra. Le tsy miomana hitondra eto tsy le hoe ho lasa président na lasa zao, fa ilay le politique générale, le ligne politique tsy misy, fa sarotsaromana amina resaka fihetsiketsehana ivelany, fa lay tena refondation tsy tanay taratra, tsy hitanao mihitsy ny vision de gouvernance. Vision de gouvernance inona? Ny vision de gouvernance apetraka fa iny mamono afo iny foana no atao iazakazahana. Dia am'izay zany lay sary amidy dia pour devenir un héros. Nisy statut navoaka Nesmostanina efa elaela, fa nareo ngamba nisy tsy natsikaritra, misy naka agence internationale mihitsy mba hijoevana ny image sy ny profil, fa tsisy natadidy anareo iza no naka zany agence zany. Est-ce qu'on a besoin d'une agence pour promouvoir ny tena, sa move tsy lay politique générale no ampy afahana promouvoir entre guillemets ny tena? Avelako any zay. Fa hiditra amizay tsika amin'ny fait, réalité sy ny zava-misy. Fanontaniana no apetrako, mety hiteny nareo ah nanao efa fankahalana pasitera, efa tsy fitiavana, na tsika malagasy koa moa tsika tsy zatra ny atao hoe éducation politique, de raha vao miteny de hoe politique e, fa tsy fitiavana e, jalousie e. Tsika koa vahoaka malagasy mba mila lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe amizay amy lafiny resaka politique. Idiratsika amizay ny fait. Ahoana ny fomba ahitanareo azy, ny fomba ny gerevana an'ilay resaka TVM iny? Tsika tsy hiditra ntsony am'le TVM fa le fomba figerevana an'iny crise na TVM iny. Solution hitany, fitondran'ny Andry Rajoelina nanao an'iny. Ok, nanao an'le texte, le LFI. Zany hoe tonga de c'est une patate chaude, tonga de hitanareo patate chaude zany mamay be le ovy, de tonga de atsika hoe inona lah, de tazo mamay be ty, de inona lah zay re zany no iza no mitazona an'iny farany tratra farany eo. De tellement mamay be le patate chaude de maika, ary zay le ahitana le amateurisme amina gouvernance. Tonga de maika ny hiteny hoe hofoananay io ao amin'ny Assemblée nationale. Mieritreritra izy fa izay no ahafahany manao récupération. Zay foana ao le problème, toujours stratégie de récupération fa tsy misy anticipation na koa résoudre le problème. Tsy ao anatin'ny équation ny résoudre le problème fa récupération juste pour soigner l'image. Zay foana le izy. De rehefa nanao an'iny izy hoe ny Andry Rajoelina nanao an'iny sy reo mpomba azy eo amin'ny Facebook, zay my fomba fialana bala, de avy eo nanao fanambarana fa hoe ny Assemblée nationale mbola hanavao andravana io, satria am'izao zany hoe zay hiaro anareo vahoaka, zay mpiaro anareo vahoaka. Nanao na ny vague de réaction ny vahoaka tato amy Facebook aloha ndrasahako, tsy hiditra atsika any ambanivohitra sy ny any an-tanàna. Marina fa tsy ny Facebook no hitarafana azy, kanefany azo lazaina hoe ahitana ny échantillonnage any. Majorité ny réaction teto, afa-tsy reo compte mpiaraka amy mazava ho azy, majorité ny réaction ny olona dia tsy nisy nino ny version any. Namoaka sarisary ia daholo ny olona ny amy zavatra lazay tolo majorité. Zay ny zavatra misy. Za zany manao récapitulation fotsiny, de idirako lalindalina le izy. Soi disant zany hoe ok, ny régime TGV no nanao an'iny loi de finance iny tam'izany fotoana zany. Ndaotsika zay zany ny base raisiny. Efa fantatrareo, satria nareo efa membre ny Assemblée nationale tam'izany, na de mbola tsy président aza, efa fantatrareo, ary anareo ny laza fa mpanohitra tao amin'ny fitondrana Andry Rajoelina. Tsy misy na maraina iray na andro iray ianareo no mba ny dévoilé taminay vahoaka hoe misy lalàna tsy manjarany ato resaka loi sur la TVM. Pourquoi zao le izy vao mipotra? Ça, c'est ma question, la question à 1 million de dollars ozy izy, ny vazivazinay sy mosotaniny. Ny logique zany, za zany zao député opposition ao anatin'ny parlement, eo ampelatanako ny document rehetrarehetra sy ny lalàna rehetrarehetra. Marina mafy tsy atoriko andro amanalo, tsy poniko tsiraray daholo zay lalàna rehetrarehetra tsy manjary ny tapahana atao amin'ny Assemblée nationale na mbola voavinavinaina ao ambony ordre du jour, dia anjarany vao ny député no mandeha mampahafantatra ny vahoaka e misy tsy mety ato, fa tsy zahay mpanao influenceur ozy nareo zay ny terme omenareo anay, na mpanao sonnette d'alarme no miteny. Ianareo ny tokony alarmer ny opinion publique hoe misy lalàna tsy manjary. Comme par hasard, en 2026 mipotra le lalàna. Oui, sady lehibe ny mpanohitra izy tam'izany, marina mihitsy zany, monsieur Jean Marc. Donc la question qui se pose, soit ianareo tsy mamaky mihitsy an'le lalàna. Misy député anankiray zay, tsy tonoko anareo, fa mieritra fotsiny ataony pendant ny session parlementaire zao ny ataony ambony sezany Assemblée nationale, de fotoana manangatanana, de manangatanana, manangatanana ohatr'zany ny olona karaha mainy vahoaka malagasy. Zany nataonareo ao, mihinana pause café, misotro whisky, maka ny inona moa izy ty, ny indemnité de logement, indemnité carburant, zay fotsiny. Fa inona nanjaranareo? Aa zay mila manao tatitra mba miteny ny sasa zany, zay mila manao tatitra any amy vahoaka. Mba nanao tatitra tany amy vahoaka nareo? Inona ny tatitra nataonareo? Tsy niteny an'io nareo taminay ndre raiky ka mavandy zao nareo milaza hoe ah, tena tsy mety io lalàna io fa mila amboarina io, fa zay no anamboatra an'io. Fa inona zany nataonareo hatram'izay? Tsy ny dénoncer an'le izy, soi disant aka zay ne tsy teo amy fitondrana ka tsy afaka manao. Oui, fa ianareo afaka miteny tahaky ny ataony député Antoine zao, miteny izy, peu importe ny nataony na nety na tsy nety, fa au moins mba niteny le député. Mona sy marenina nareo ary damba tanareo le incohérence le discours ao anatin'le resaka. De comme par hasard oa iny le izy fa mipotra, dia zaraza moa misy ny aniliana azy: ah, c'est la faute d'Andry Rajoelina. De nefa ny a plus nanao an'izay fitenena zay, plus on se la jette, on se tire une balle dans les jambes. Efa hitanareo sy efa fantatrareo, tsy haiko tsony na fantany tena misy olona nyteny zay any, misy tovolahy zay nyteny indray mandeha, pardon, hoe mba vakiny zareo ve io loi de finance io e? Misy olona nandefa loi de finance any ndray mandeha fa paquet a matevina be, marina mafy ty oa. Za tena nametra-panontany hoe sûr ave nareo fa ny député nareo mamaky an'io loi de finance io? Kely ny finoako, kely ny finoako. Mety ny assistant parlementaire ny mahazo devoir mafy hoe épluchez hoe ty hoe loi de finance io, de tenenao aminazy e tokony ho teneninao a. Non seulement incompétent fa sady fainéant no tsy manao ny asany izy telo: incompétent, fainéant no tsy manao ny asany. De comme par hasard mivoaka tapitra avy any amin'ny chapeau ny magicien ilay loi sur la TVM. Comme par hasard potra avy any le izy, ary nampahitrapanotanina mihitsy hoe fa maninona ho any no ohatrany hoe misy koaky foana zany lay fitondrana. Lasa ny saiko hoe ozonareo misy manipy hoditra akondro. Oui, fa zao fantany hoe pour quel intérêt ary ny amoahana an'le izy ao ve azonareo am'zany izy? Pourquoi io tsy navoaka fa zao le izy mivoaka tapoka? Tsara ny fo maraina tapoka zareo, de latsa ny Fanahy Masina, de andao anao devoir amizay raiky izy, de amaky tsara an'le loi de finance a. Tsy haiko fa mampieritreritra fa toy izay tsika ihany le izy. Ah, de nidégainenareo le loi, avoakanareo le izy, satria nieritreritrinareo fa izay no azahoanareo ny fony vahoaka, azahoana ny atao hoe aval populaire na validation populaire. Zany hoe tsy mamaha olana fa mitady bravo, zay ny objectif anareo député, mitady bravo fa tsy mamaha olana. Ka izao ary no izy, ry vahoaka malagasy zay mpanaraka ny pejy RGL, aoko ho fantatrareo, isaorako be dehibe olona ao amin'ny fiscalité zay so lazaiko eto ny momba azy, aoko ho fantatritsika ho rentany ho ren-danitra. Lasa manoniraka anay ane nareo anao recherche, nefa tsy asanay zany. Aoko ho fantatrareo fa efa tamy première semaine ny mois de novembre 2025 efa noteneniny olona expert en fiscalité administratif zany ny tompona andraikitra voalohany ao amin'ny Assemblée nationale, ny panina zany ny amin'io resaka TVM io, fa tsy ny réagir izy, ary notenenina hoe ho bomba ho anareo amy fitondrana anea io pan io, zafady fa lasa mifampiredika vavako, io TVM io e. Peut-être mety fantany fo izy hoe aleo aloha tsy avoaka aloha fa rehefa re amin'ny lako azy ary no avoaka, amizay afahako manao récupération peut-être, tsy haiko. Malasa saina le izy zay zany mampametraka fa maninona vao amizao le izy no mivoaka tampoka. Information faharoa, aoka ho fantatsika vahoaka malagasy, indrindrandrindra tsika mpanjifa sy mpandoa hetra, fa nanao mouvement ny PRRM sy ny PAN hoe zahana foana an'io ozy izy ny PRRM, efa niresahako tamin'le video teto hoe samy te ho héros izy mirahalahy hoe za na tafavoaka baolina, de ny ary miteny hoe ah, foananay ao amin'ny assemblée nationale io, fa nolazainy ao amin'ny fiscalité fa ny centre fiscaux retraretra eraky ny Madagascar dia efa tsy misokatra intsony ny logiciel handraisana io taxe io taxe TVM io. Donc zany a jeu de populisme no natao mba hisehoana aminareo vahoaka hoe zahay dia mitsinjo vahoaka. Fa na le centre de fiscalité aza dia milaza fa faute professionnelle, c'est pas moi qui te parle, faute professionnelle ny fandraisana an'io taxe io, satria iny taxe tsy raisina fotsiny eto aty ny vola, taxe ny TVM, fa tsy maintsy misy logiciel efa ekena ao anatin'ny fiscalité ka amin'ny alalan'iny logiciel iny no andraisana an'le taxe. Tsy misy na iray aza ny centre de fiscalité araky ny expert aloha, apetrako amin'ny tenin-jareo ny teniny, ny teny fa tsy teniko. Ka raha ohatra ozy izy ka raisina ihany io taxe ny TVM io dia lasa faute professionnelle zany ozy izy. Donc inona ny conclusion-ko zany rehefa naheno an'izany témoignage zany an, tsy ni-regler problème zany nareo fa le zavatra efa ni-se regler ho azy fa ianareo misalotra sy misandoka ho namaha olana. Any anie ty resaka ty e! Ianareo no miseho ho bobo eo anatrehan'ny vahoaka hoe voavahako le problème fa finalement na ny centre fiscal ary efa tsy afaka mandray an'le izy noho ny problème niresahako teo. Ce qui veut dire ty loi sur la TVM ty zany rehefa tena atao ny compte a, natao hana, tsy hoe hanakorotana fa handomana kely anareo, domina tapany nareo andoherany. Ianareo lazaiko eto, ianareo contribuable antsika malagasy zany. De rehefa domina ianao de misangaso de vonjeo zay, vonjeo zay papa, vonjeo zay dada. De tamy avy any misy dada anankiroa hoe za ny dadan'lah, ataoko tsara zay mampilamina an'io. De ozy koa ah za ny dadan'lah ka. De ataoko tsara zay mampilamina an'io. Ay jerena kay misy tonton mipoitra avy aty ambadika aty, aty amin'ny fiscalité, de non, tsy possible intsony ny hanaovana an'io satria izao ny zava-misy dans sur le terrain. Donc zany a, hitanareo am'izany fa lay manipulation ny vahoaka amina récupération politique henjana be. Mipoitra ho a le plafond de verre. Zay ny amin'iny. Tsy hiverina amin'iny intsony aho fa ny tena makarary ny saiko amin'izao fotoana izao dia zavatra hafa mihitsy izay tsy mbola nisy niteny teto amin'ny Facebook. Première ny eto amin'ny fanorenana ny abo. Isaorako be dia be olombe. Zay lazaiko aminareo hoe mipetraka tsara ny confiance antsika amin'izao fotoana izao hoe anananareo fitokisana izahay amin'ny fandefasanareo ny information secrète dans le sens hoe mahasoa ny vahoaka fa tsy ampafantarina ny vahoaka, dia nefa ny nalefanareo taty dia araka ny tenin'ilay rangahy ray aman-dreny, isaorako anao ray aman-dreny, tsy tononiko eto ny anaranao ary matokisa ianao fa je serai une tombe, tsy mamoaka source zany aho, zay tsara ho fantatrareo ho anareo ny RGL tsy mamoaka source zany na tambazana vola aza, aza matahotra nareo fa mandry ivony vato nareo ny amin'izay. Dia ity zavatra izay resahako manaraka ity, sokafy tsara ny sofina, dia telechargeo ity vidéo ity fa misy zavatra izay ho avoakako aminareo eto. Aoka ho fantatsika fa misy accord efa miala any, tsy hoe hiala any fa efa mandehandeha any, izay tsy ampahafantarina antsika vahoaka malagasy. Izay hisy fiantraikany amin'ny fambolena, ny agriculture ao Madagasikara. Za moa gagako, tsy mahagaga anah le hoe mihena ny hihena ny budget ny agriculture, rehefa nahita an'ity aho de zay, aiza ny député-nay hoa Andriamanitro mba hiaro an'le tantsaha? Mandia tsapiky ry zalahy. Mandeha manao tourisme, mandeha manao an'ity, fa le any am'le eny ambony terrain, any amy tanim-boanjo no ilana anareo fa tsy eny ambony podium zay milaza hoe Mandela, Mandela, Mandela ozy Gasikara. Fa raha amin'ny aty vilanin'ny vahoaka malagasy no tena ahitana ny olona tena tia tanindrazana fa tsy amina discours sy fahaizana kabary. Ka zao misy accord miala any, alerte ty accord de partenariat économique APE niarahana amin'ny Union Européenne izay tokony nosoniavina ary mety efa voasonia angambany, ataoko entre guillemets, tamin'ny alarobia 10 juin tany Nosy Maurice. Accord de partenariat économique APE miaraka amin'ny Union Européenne izay tokony nosoniavina tamin'ny 10 juin tany île Maurice. Inona ny enjeu an'io accord io? Accord de partenariat économique ho za izy teo, ka ny enjeu dangereux be amin'io zavatra io de ny protection sy ny échange na semence, zany hoe tsy afaka hifanakalo masomboly sy hiaro ny masombolo ampiasainy intsony zany tantsaha aoriana kely ao raha raikitra io accord io, satria misy entreprise ngeza be international multinational izay hitaky droit de propriété intellectuelle amina semence, de isaky ny ampiasa an'io semence io zany tantsaha de tsy maintsy mandoa droit de propriété am'ilay entreprise internationale. Dikan'izay zany ilay tantsaha zay mba hampiasa an'ilay masomboly traditionnel tsy afaka manao an'izany intsony izy. Maninona no mangina amin'io resaka io ianareo député? Maninona tsy nandrenesana feo amin'io nareo sa ampirimina anaty chapeau de magie indray dia avoaka indray raha afaka-pitsy dia ampiseho hoe zay hiady ho anareo? Raha tena sincère sy honnête ary franc ianareo, pourquoi ce silence de cathédrale? Hovakiko aminareo le accord, ilay zavatra izay niresahana eto. Inona le enjeu? En français le izy an, ilako tsiny aminareo lay accord. L'accord de partenariat économique APE entre l'Union européenne et les quatre îles de l'océan Indien, que sont les Comores, Maurice, les Seychelles et Madagascar, sera signé le mercredi 10 juin sur l'île Maurice. À notre connaissance, hozy izy reto fikambanana société civile miady reto, aucun représentant des organisations paysannes ni de la société civile malagasy n'a participé aux négociations de cet accord depuis 2022. Marina fa tsy anareo rery akory zao a, fa hatrany amy 2022 zany ty vao kofraoka daholo kosa aloha. Aucun représentant des organisations des paysannes ni de la société civile malagasy n'a participé aux négociations, nefa iakina ny ainy vahoaka malagasy. Kabary ry nareo hoe ny vahoaka malagasy 80%, fa tsisy miaro lay 80%. Eny e, mbola mila validation ny Assemblée nationale, fa maninona tsy tenenina? Maninona tsy tenenina le izy? Ary ny signature dia efa devrait signer le 10 juin, on est le 13 juin. Misy enjeu ngeza be io ambadiky n'io zavatra io, ka eto zany ny tatsaha dia izao ny zavatra hitranga raha tsy vahanareo aingana io: hisy entreprise hiprivatiser ny semence. Hiprivatiser ny semence dia. Ny lalàna hitondrana ny arovany an'io de hoe droit de propriété intellectuelle. De ny tantsaha zany de lasa ho voatery handoa droit, ohatran'ireny le hoe hitanareo le hoe droit ny zava-maneno, musicien, ohatra zany zao zao hoe mandeha normalement ny radio, ny toerana anaovana lanonana ka mandeha ny hiran'ny artiste malaza reny a, de tsy maintsy mandoa droit d'auteur any amin'ny ny olona tompony le izy. Donc zany tantsaha ho lasa ao anatina insécurité alimentaire Madagasikara. Inona no mesure noraisin'ny parlementaire amin'io? Ary maninona tsy nitenenina na hilaza ary nareo mbola vao ho andraisana validation, handraisana validation hoe, nefa raha ny document tonga eto ambany tanana, ambany masoko, de hoe efa tokony ho soniavina tamin'ny 10 juin teo. Fantany apetraka ny insécurité alimentaire ny vokany io a. Zao ary tsika efa mifafa ny keo atsika, de mbola hisy an'izany koa, inona sisa zany no iveloman'ilay Malagasy? Inona ny zavatra hiteraka an'io zavatra io? Vakiko eto ambaninareo le insécurité ao anatin'le izy. Depuis des décennies, les grandes entreprises et diverses puissances financières exercent une pression, maninona tsy teneninareo zany hoe misy pression mahazo atsika, sur les États dans le monde pour qu'ils mettent en place des lois et règlements stricts visant à interdire la reproduction des semences commerciales par les paysans. L'objectif, c'est qu'elles doivent rentabiliser leur investissement. Mais le résultat est une criminalisation des paysans qui sèment, conservent, échangent et protègent les semences de leur ferme. Zany hoe rapito zany raha misy tantsaha hiaro sy hanao conservation ny semence-ny dia meloka ry zareo ao anatrehan'ny fanjakana satria tsy manana droit intsony am'le semence. Henjana anie zany. Zay ny objet, zay ny hafaran'io zavatra io raha ohatra ka sanatria ka tafavoaka io. En résumé, les entreprises cherchent à privatiser les semences à travers des droits de propriété intellectuelle, de sorte que les paysans sont obligés de payer chaque fois qu'ils en utilisent. Les droits de propriété intellectuelle des entreprises sur les semences ont des impacts qui vont augmenter les coûts de production agricole pour les paysans. Il en résultera une aggravation de l'insécurité alimentaire et un affaiblissement de la souveraineté alimentaire. Tohiny, des systèmes tels que l'UPOV, inona ny UPOV? Union internationale pour la protection des obtentions végétales, une organisation intergouvernementale, promeuvent un système de privatisation des semences par des brevets. Izay ny zavatra hitranga. Ho privatisena ny semence amin'ny alalana brevet, dia ny mouvement des paysans zany a ary ny citoyen tokony vondrona ny tantsaha sy ny vahoaka handravan'io zavatra io na inona na inona, na de ataontsika efa nisy nanao sonia aza, tsy manaiky an'izany tsika e. Ny masomboly zay nambolen'ny dadabe sy ry bebe, ovy sy ny vary sy ny sisany a, tena any amin'ny vilaniny sy ny tsinainy Malagasy no tratra amin'io a. Tandremo tsika ty an-drenivohitra aminazy hoe tsisy idiranay zany pastera fa ranay mandeha tsara mivarotra fripy, fa ny fripinao nga azonao hohanina? Ah, mandeha tsara nanay ny ketrika ty an-drenivohitra, ny vary hohaninao sy ny ovy hiakatra eo sy ny sakafo hohaninao io de ho tratran'io. Ka aza arirarira hoe ah, ka mbola vao andraisana fanapahan-kevitra, andraisana fanapahan-kevitra, fa maninona tsy resahana? Tokony mbola tsy misy hoe fana, tokony vao misy loza mananontany ohatr'izany, misy proposition na loi zany fanaon'ny ny parlementaire aty ivelany misy anay aty, vao misy mieritreritra fotsiny hampiditra projet de loi, mbola vao hoe misy député anankiray zay masy namaly anahy tany hoe mbola vao dinihina ane io ya pasteur, de tokony teny ianao. Miala tsiny raha miakatra ny feoko. Fa tsy hoe mbola hodinihinareo inona hamono olona. Raiso ny micro, vous êtes des parlementaires, misehoa télé, miakara TV plus, taoko mandoa 5 millions de efa voalohanareo zany ny indemnité de carburant nareo tsy lany. Alainareo any amy trésor, miakara télé, de teneny ny olona hoe misy pression ataon'ny fanjakana frantsay, misy pression ataon'ny rosiana, misy pression ataon'ny maurisiana, misy amitsika terena vo hampiasa ny maso, tsisy miteny an'io nareo. Zao nareo vao teny aka mbola vo amin'ny ordre du jour manaraka. Satria efa miteny an'izany eto zay nareo vao miteny. Solom-bavambahoaka nareo sa inona? Zay mazaka hoe en panne ilay Assemblée nationale, en panne. Tsy hitako mihitsy ny asany. Zay mahatonga ny teny hoe bajery am'izany zavatra zany fa hamono ny gasy io. 80 % ntsika ozy izy ny statistika tsy fantatro avy izy io no tatsa, dikan'izay zany. Iza ny nantady kiraro voalohany ao ny tatsa, de après rehefa tsy afaka manao an'io tatsa de iza ny vokany? Isika koa. Ah, mialatsiny fa za ndray de tsy angina am'izany na hiteny eo nareo hoe ah, ka fa misy an'izao, ka fa misy an'izao. Non, na ino nareo nangina hatram'izay. Loza mitatao amy firenena io. Toujours manao pompier foana de zay vao miteny hoe hoavy ah, je suis votre héros, Zorro est arrivé. On n'a pas besoin de Zorro, hein. On a besoin de parlementaires. On a besoin de mpitondra teny fa tsy olona miseho milay. No zany dia takinay vahoaka malagasy, takitsika vahoaka malagasy ny protection ny semence traditionnelle. Averiko indray, andaotsika ikomy amin'io, takinay ny protection, tsy mila dinihina zany io e. Mbola dinihina atao inona koa? Eny e, dinihinareo satria asanareo zany, fa tsy hoe mbola hiady hevitra am'izany ve nareo? Hiady hevitra ve nareo efa asiana basy eo ambony lohan'le tantsaha? De hoe ahoana, ho ampiasaina sa tsy ho ampiasaina? Satria ve mety zay ve ny fanarahana mpamatsy vola any? Je sais pas. Ary iza le mpamatsy vola? Za daholo anie mampieritreritra amin'ity tantara ity e. Sa le lobbying no mampiasa an'io? Inona no mbola mahatonga anareo hésiter amin'io? Zahay de mitaky ny protection des semences traditionnelles. Ry ny any ambanivohitra tsy hitaky an'izany, tsy mahafantatra izy. Fa rapitso izy zao a, misy note milatsaka avy any amin'ny ben'ny tanana hoe oh ry tantsaha, tsy azonareo ampiasaina intsony masombolinareo fa efa ity indray zao ny masombolo avy any andafy importé, de mila mandoa vola nareo, ankoatra ny vidiny de mbola mandoa ny droit de propriété intellectuelle. Io ary izy ny masombolo kelin'io ary izy efa tsy tafavoakako. Noho izany ny recommandation nay eto amin'ny fanorenana miabo de izany de ity. Za zany zao eto vita zany zay azavaiko aminareo hoe zay mahatonga anao hoe misy mitondra avy ao Tsimbazaza e. Misy mitondra avy ao Tsimbazaza. Je me pose la question, est-ce qu'on est bien gouverné? Za aloha je ne sens pas. Je ne sens pas. Ka ity nanay no zavatra ho takina eto ary iarahantsika eto amin'ny pejy miaraka mitaky hoe tsy représenté mihitsy ny vahoaka, surtout ny tantsaha. Déjà raha moa ny député sasany milaza izy fa député avy ery amin'ny faritra zao reny fa aiza izy mipetraka? Any Antananarivo. Tsy fantany akory ny zavatra mahazo ny olona any fa mandalo amin'ny hélicoptère fotsiny izy de zay. Tsy représenté le vahoaka malagasy. Tsy miady ho an'ny maro anisy nareo fa miady ho an'ny mandat anareo sy ny agenda politique anareo. Zay nataonareo io. Ny gérer image. De manakarama compte fake. Manompa reny anay. Vola tokony hiadivana amin'ilay masombolo antatsa laninareo anompana reny anay. Zay re plus ompanareo plus botrabotra. Fa le tatsahary iza mba miaro azy? Fahatelo, manana sentiment zany zahay hoe tsy vakinareo akory le loi de finance. Fa lasa médecin après la mort daholo. Médecin après la mort. Zay vao hoe ah, ao fa hoanana io, ao fa lamina io, ao fa fa inona natao hatramin'izay? Ity izao miala any indray izao ty resaka APE ty, de iza indray izao no omena tsiny amin'io? Na iza indray no miseho azo héros amin'io izao rapitso? Ka rehefa tao ny totalin'ny zavatra rehetra sy ny couac, ny tsy fandeha, tsy mandeha amin'ny laoniny zavatra rehetra, ny kabary le hoe ah malagasy ireo karaha nareo, ny tvm sy ny sisa, ireo zavatra rehetra rehetra couac mipoitra rehetra reo dia inona ny zavatra azoko voaraiko ho anah manokana? Amateurisme tanteraka no misy eo anivon'ny fitondrana, tononiko manokana amin'izany ny assemblée nationale, amateurisme. Ary amin'ny lalàna ny asa, déontologie ny asa, dia ny amateurisme dia anisan'ny argument de base na licenciement. Rehefa amateurisme dia ampy androahana mpiasa, zany hoe tsy voafehinao, dikan'ny amateurisme zany tsy voafehinao le taranja. Nefa ianao no contrat social hoe ianao dia karamaina hiaro ny zo anay satria ianao manana compétence mba mahafantatra an'ireto sy ireto. Jerena nefany an, non seulement ianao tsy nanao ny asanao, tsy compétent ary tsy voafehinao le izy, donc inona zany ny ilana anao? Ty tsy resaka, ty tsy resaka fihetseham-po hoe ah ka niara-nitolona, ka tsika niaraka rofotra pataloha teny amin'ny 13 mai, on s'en fout. Hoe niara-nitolona teny amin'ny 13 mai, matoa zay nitolona teny amin'ny 13 mai, matoa zay miady amin'ny olona eo amin'ny 13 mai, dia satria hoe mila olona compétent, fa tsy hoe niara-nitolona dia tsy maintsy mahazo toerana. Zay le izy. Koa noho izany dia licenciement, izay vahoaka ny patron, zay no mpanakarama anareo satria nareo solombavanay, dia izaho zany sy ireo vahoaka dia mangataka ny démission anareo. Tena mazava be ny ahy, za tsy manafina. On demande votre démission parce que vous ne faites pas votre boulot. Oui, je le dis haut et fort. Mitaky ny démission anareo zahay à partir ny panne satria on ne se sent pas protégé ni représenté. Zaho Ramanatombotsoa Jean Luc, ny fanorenana miabo dia miteny hoe mitaky sy mangataka ny fametraham-pialana satria amateurisme tanteraka ary incompetence. Za tsy miditra amin'ny resaka politika eto fa teknika eto ny resaka. Mazava be ngambany zay teniko zay, tsy j'assume an. J'assume complètement, mety misy marary fo tsy maninona fa assumeko ny ahy. De lasa ny saiko avy eo rehefa mieritreritra le hoe ahena ny araky le feo mandeha hoe ah mbola misy député anankiray zay nanao vava tamiko, tsy teny direct izy fa manao partage an'iny de hoe eh monsieur le pasteur ampanajana lehibe, ampanajana lehibe koa ny amaliko anao honorable. Fozana hoe mbola vao hiakatra amina vaomiera izy io, ny fahasahianareo fotsiny aza hoe mbola hodinihina amin'ny ordre du jour amin'izao période de crise izao fangatahana fampisondrotana budget, est-ce que vous vous rendez compte? Vous n'avez pas d'éthique? Ny Malagasy amin'izao fotoana izao dia mihinana tapa-kibo, dia nareo mbola sahy hoe mbola hodinihina amin'ny ordre du jour hoe ho ekena sa tsy ho ekena ny fampakarana ny budget anay ato amin'ny Assemblée nationale, mais attendez, on marche sur la tête! On marche sur la tête. Sahanao ve ny hiteny amin'izao andro krizy mamay be zao hoe mba ampiakaro ny interne ny avantage-nay na zara tsy sahanareo torahany olona voatabia. Ary mba fantatrareo moa fa iza ny andohan'io budget-nareo hiakatra io? Reo vahoaka izay ho akana droit amin'io resaka fambolena io e. Zany hoe rehefa hitaky ny zo anareo nareo kinga. Fa nampafantatra anay an'ity APE ity nareo a, tsisy, tsisy niteny ndray raiky. Fantatro fa mivory indray zao ny ekipanareo hanao représailles anah amin'ity zavatra ity fa allez, allez-y. Mais nous on a une marge d'avance avant vous. Misaotra be dia be an'ilay ray aman-dreny misy olona tonga saina ao anatin'ny administration izay tsy karamaina. Tsy karamaina fa entin'ny fitiavan-tanindrazana, dia miteny aminay hoe: "Pasteur, ity mba teneno fa grave ty." Misaotra anao ray aman-dreny nanana conscience, tsy professionnel intsony fa conscience humaine en tant que olombelona, fa rehefa tsy mety intsony de tsy mety. Tsisy resaka couleur politique intsony zany zavatra zany. Ka manoloana an'izany, mitodika amin'ny monsieur le PRRM zay. Malagasy moa rehefa ohatran'itony de mitodika any amin'ny ray aman-dreny. Inona ny fanapahan-kevitra raisinao manoloana an'izany? Natao hiaro ny vahoaka ianao. Ary le vahoaka eto dia ny tantsaha ny maro an'isa. Asio resaka io. Asio resaka io, monsieur le PRRM, fa raha mangina amin'io ianao dia complice. Ary raha mangina ianao dia matahotra ny mpanina ianao zany. Ary raha matahotra ny mpanina ianao zany dia misy zavatra tsy mazava ao zany. Zay ngambany fa tsy hijanona ela aho fa ampiditra olona tsika zay mety, tsy hoe mety fa. Fa tompoko fa nanana olana kely aho. Ampiditra olona tsika, raha ohatra ka misy namana zay afaka miditra dia omena sehatra izy an. Manasa ary ao am'izany io ny rohy an, efa alefako io. Satria efa hamarana ny fandaharana tsika. Zay zany ilay izy, ka dia ny mandra-piditry izay namana hiditra eo an, dia miantso aho zany ny ONG rehetrarehetra, ny fikambanan'ny tantsaha rehetrarehetra, atsangano ny GEN tantsaha, génération miaro ny tantsaha, fa ity dia isika mianakavy no hifafanokio antsika, ity tsisy resaka antoko politika ity, fa ny aty vilanintsika mianakavy no tratra eto. Dia mangataka aho zany hoe mobiliser-va daholo nareo ONG rehetrarehetra hitaky an'io zavatra io ary hanao pression taty aminay taty Eropa. Hanome ohatra anareo am'izany aho, nisy an'ilay CETA iny, le resaka accord entre ny États-Unis sy Canada izy zay ary ny Eropa, dia ny tanànanay teto am'le Wallonie kely ity no niady eraky ny Eropa. Wallonie, région faran'izay mafiady misy anay ity, no nijoro ny député wallonne sy ny région Wallonie zay faran'izay kely eraky ny Eropa, nahatonga an'ilay accord CETA tsy tanteraka, ohatran'io APE io, satria manao pression ny lobbying, ny entreprise internationale, ny multinationale, fa noho ny fitsanganan'ny fikambanan'ny tantsaha sy ny député sy ny vahoaka dia voatohitra ihany izy, na dia saika hampiasa ny sandriny ary izy ireo. Zay mahatonga amin'ny teny hoe azo atao tsara ny miady amin'io, fa mangataka ny mobilisation ny tantsaha sy ny ONG. Zao no nananareo ONG, fa mba tsy ho lany fotoana fotsiny kivorivory etsy sy eroa zay tsy andany, zay tsy ahitana vokany akory. Faly miarahaba anao, Madame Tahina, ianao niditra moa dia faly mahita anao eto indray, dia omena anao fitenenana. Oui, faly miarahaba anao, pasteur. Nahita an'le manaraka ny live-nao moa za io, de mi-invité anao zay olona tonga eo, de niditra ny tenako ary tsy nahandry akory. Satria tena hoe faly hoe mahita olona ohatranao zay sarotiny amin'ny fahasahiranan'ny vahoaka, mijery ny vahoaka madinika. Marina fa hoe tsy ao anatin'ny fitondram-panjakana ianao, fa na de olo-tsotra ary ianao, tena hoe ny zavatra resanao, ny ady ataonao dia miapaka any amin'ny vahoaka madinika, ahitanay hoe sarotiny tokoa ianao. Izay no mahatonga rehefa misy live ataonao dia manaraka foana za, na de miezaka koa ny tenako ara hoe manazava ny vahoaka ny zava-misy sy zavatra mety anjo azy sy ny efa manjo azy, de manaraka ihany koa aho zany amin'ny fandaharana zay ataonao. Tena hoe isaorana anao manokana fa ny fitsinjovanao ny vahoaka malagasy. Nanaraka ny fandaharanao ateo, pastera, ny resaka anao zay dirako lalina kokoa amin'ity resaka vahoaka madinika zay victime tanteraka am'izao fitondrana misy zao, ary tena hoe raisin'ny mpitondram-panjakana toy ny tsisy, ohatrany hoe tsy patron, tsy hita taratra le hoe ny vahoaka ny patron, fa lasa vahoaka manompo olona, manompo mpitondra zany ny zavatra misy eto. Tsy resaka atsika zany mikasika an'io. Tena mitsangam-bolo a, pastera, niresahanao mikasika ny resaka semence teo. Hovonona tanteraka ve ny vahoaka? Satria vao tsy ela teo akory tsika naheno, tsika rehetra, hoe nahena ny budget ny resaka fambolena zay mikasika any vahoaka ray malagasy ray manontolo, satria de tsisy tsy mahafantatra hoe 80 % ny Malagasy de tantsaha avokoa, ary tsika tena mbola miaina tanteraka an'izany amin'ny sakafo zany, zay anisan'ny olantsika Malagasy miankina am'izay raiky sakafo zay zany ny tena olana atsika zany, hoe politika ny kibo tanteraka am'izao fotoanao zao, am'izao taonjato fahafiry zao, de mbola any amy sakafo zany, hoe ny hanina afaka pitso dia no ny hanina afakomaly no tadiavin'androany, ny sakafo afakomaly izay ny tadiavin'androany. Izay zany ny iainan'ny Malagasy ao. Mpanao sosial ao an-tena ary teo amy sehatra sosial ny tety raha Madagasikara, fa tena nahita an'izay. Bon, déçu moa ny olona, satria fanovana no fanavaozana ny tadiavina, famonoana Malagasy ny zany zavatra hitana eto, pasteur. Nampiakarina moa zany ny nampidina tanteraka ny budget ny tantsaha sy ny fampianara zay fototra ny fampandrosoana atsika Malagasy. Nampidinina reo budget ny tantsaha reo, ny fambolenareo, de nampidinina koa ny fampianarana, de nampiakarina ny député, nanalana, nampidinina zany reto fototry ny fampandrosoana reto, pasteur, de nampiakarina ny zareo député, budget ny zareo tao. Zareo moa zany manao an'io ao, de mba amy maha olombelona ve de rariny ve zany am'izao fahantrany vahoaka malagasy zao? Ireo député reo moa zany de efa tsy mipetraka any amy faritra misy azy. Manana député namana be de be nge ny tena ao e, misy am'ireo mandeha mibitsibitsika ory Madame Lewis azao ny aty, fa zay manaraka fotsiny, fa hitanao ihany fa nanaovana ny député Antoine iny zay tsy afaka hibozy zay, fa malahelo e, fa ny ato de anambatambazana anay ato de andao fampiakarina ny ana mba misy hoe miaro any zareo mpitaritarika lohandoha mpisoronao zany reto député sasany reto. De iny ny anambotambazana azy rehefa misy zavatra mamay ny endomboanjona, de reto député reto zany andao fampiakaritsika hoe andao, fa tsy koa zany tsika ny ato zany ny zava-misy eo, pasteur. Ary ho anareo vahoaka malagasy rehetra, tsara ho fantanareo zany, marina mihitsy ho zavatra teneninao io, hoe efa fantatra efa ela io TVM io, fa nafana ny raharaha Jean Jacques Rabenirina, de tsy maintsy navoaka iny, de avy eo amizay milaza fa tia vahoaka amizay mba hanadin'olona iny e. Bon, olona tsara reny eo mpiasan'ny Assemblée nationale reo e, tsara reo député reo, de mirona andray zany sainy rehetra hoe messie ny président mpanavotra, messie ny mpanina, satria nahafana misy zavatra mafana ato, de tsy maintsy mamoaka an'iny zareo, de mivadika mpamonjy zareo ao. Izay nanaovako ohatra hoe ohatra tamin'ny panina président ny Assemblée nationale, messie ve sa Heroda ianao zay tena hoe mitazona ny sezanao hitondra mandrakizay ianao? Pasteur mahay an'izany tantarany Heroda zany, tsy za koa ny andeha anazavan'izay aminao eto, fa tamin'ny fahakelinay de anisan'izany lalao an'izany tantara zay zany tany am-piangonana. Tena nilalao an'izany tantara zany, tantaran'i Heroda moa zany a, Heroda mpanjaka mpanapaka lohan'ankizy zay efa resahako tamin'ny live-ko zay. Mamono, tsy mieritreritra afa-tsy ny sezany, zay olona akaiky azy aripany daholy. Izany zany rôle-ny mpanina Siteny am'izao fotoana zao. Za moa nametraka fanontaniana mihitsy am'izay, mba ahoana moa zany ny hevitra anao am'ity resaka varira zazakely tapitapahan-doha ty, satria de misy assistant parlementaire ny anatin'io zay tsy hitany vahoaka rehetra hatramin'izao hoe iza io olona io, iza reo olona 18 reo, fa misy assistant parlementaire reo, mba tsy hanoaran'olona anao ohatry ny Heroda mpanjaka mpanapaka lohan-jazakely. Mila madio ianareo mpitondra avy any Toliara daholo reo. Mba inona ny ataonareo am'izao fahorian'ny Malagasy zao? Manao populisme ny asany zareo, mitety ny député rehetra fa de efa mipetraka ao Antananarivo daholo, miandry programme andeha anaovana Madared. Tsisy mandeha any amin'ny tany misy azy fa de ao miandry Madared, mihina vola mpanjakana, mila volam-bahoaka. De mitsangam-bolo aho eto raha ohatra ka navoakanao koa ty resaka semence ty, fa le vahoaka malagasy mihitsy no potena simbaina, satria mahantra avokoa, tantsaha avokoa reo. Tantsaha reo a, zara raha mamokatra, de migeste izy mianakavy hoe niaina ny vidim-bary. Jereo ny kainkainany tantsaha, tsisy vidiny vary satria nipotehina mihitsiny. Ahoana moa ny ahafahan'ireo mamboly tsony rehefa avy eo? Mikaikaina ny tantsaha, tompoko, fa tena tsisy vidiny tokoa le vary. Raha ny hoe antenaina hoe ambolo rapitso afaka pitso, de tsisy. Miampy an'ity resaka semence ty izy, tena zava-doza ho an'ny firenena. Ho aiza tsika rehefa misy zavatra mafana ry tapaka ny lohan'ny varira? Misy firy zay tanaty nanomboka enina, nanomboka tamin'ny janvier, de tsy maintsy manao populisme mamono an'iny indray aloha. Normal be ny olona ao Majunga am'izao fotoana zao raha mitroatra ny Gen Z. Tsy de aty aminay ty hiafakandro fa de loza anao Tananarivo ao, miandry programme andeha avion anao Madared. Miala maravao ny Assemblée nationale io. Oui, mila ravana io raha olona misaina reo a, nametraka démission, fa tsy mety tsony. Tsy mbola nisy teto amin'ny firenena, tompoko pasteur, zany hoe fitondrana anatin'ny 5 vola efa bolana de efa mikaikaina ny vahoaka. Mbola tsy nisy zany na iza ny mpitondra ny fandimby teo, fa izao de porofo metoka amy tenda leo zany zareo mampiakatra ty. Tena marina ny fanazavanao tao, tena mazava be, pastera, tena hoe ho an'ny olona manan-tsaina, fa za siro fa tsy azondreo député, tsy takatra andreo zany. Normal be ny olona raha miteny hoe bon, mba olona manam-pahaizana tokony hipetraka amin'io Assemblée nationale io, ary zay ny andravana ny Assemblée nationale io. Mifanambomboatra ao fotsiny ataon'zareo, tsisy fieritreretana vahoaka zany. Tena mampalahelo. Misy fotoana za ta voalohany za tena mbola niantso an'io PRRM io, mba jereo re tompoko o PRRM, mba jereo e, mba jereo e. Ianao zao de tsy henona zay mahatonga ana miteny eto hoe dans le bain tanteraka ny PRRM am'izao. Izay manao salaka sanatriany vava teny ratsy eto a, salaka sy ravim-body miaraka amin'ny mpanina eraky ny tanàna zay tsy tokony hiaraka reo olona reo. Ny mpanatanteraka sy ny mpanaramaso ve, tompoko, tokony hiara-dia? Inona zava-banina am'izany? Fa de io fihinanam-bolany vahoaka io tsy tokony hiaraka à gauche à droite. Tsy haiko hoe inona zany no hitetezana an'ireo zavatra efa projet efa vita reo. Am'izao fahaserana vahoaka zao no andaniana vola, mandeha avion anao, mandeha lasa daholo ny député rehetra, budget lanina amin'io. De logique ve zany eo anatrehan'izao fahasahiranany vahoaka zao? Tsy zavatra tsy normal, fa tena mirava reo zay ihany ny vahaolana, miala reo, mirava reo. De misy zavatra tiako tenena kely, pasteur, mikasika ny za moa zany miresaka an'ity zay tena hoe tsy avelako mihitsy. Fanta ianao, hitako miresaka an'io koa ianao, satria zava-doza eo amin'ny firenena zany hoe olona ambony teo amin'ny fanjakana zay tokony hanana amin'ny place misy azy maty, tsy fantatra hoe ahoana hatramin'izao, mbola tsy hita, fa miandry ny fitsarana moa zany amy le 16 mikasika ny JJR na Jean-Jacques Rabenirina. Raha ohatra ka fitsarana marina na hoe inona moa zany zavatra tiako tenenina. Raha fitsarana marina, raha nametraka fitoriana ny olona anankiray victime, de tsy maintsy fantatra hoe nakaiza le olona, de nandeha taiza, de nandeha taiza, raha avy eo rehefa nivory avy aty de nakaiza. Normalement i Siteny io tokony convoqué, nandefasana convocation, tokony nahazo convocation Siteny. Fa manino izy no tsy mahazo convocation? Fanontaniana afaka valianareo ao amin'ny commentaire ao zay. Amiko manokana, tokony nahazo convocation izy miaraka amin'ireo garde du corps ireo. Tiako ampatsahivina eto manko zavatra zay. Fa maninona no tsy mahazo convocation izy? Tsisy hoe ambany lalàna zany, fa aketo ny atao de tsisy accusation, fa raha tsy maintsy manara-dalàna. Fa ny lalànantsika ao ohatry ny ahoana loatra? Ho an'ny majinika fotsiny, ho an'ny majinika. Na ny garde du corps ny azy efa sahirana vao nahazo azy. Fa manino izy no tsy nahazo convocation mihitsy? Tsy voakitika mihitsy izy, nefa tao aminy ny sakafo io olona io, noentiny invité-ny tany aminy. Tsisy olona ambony anao zany hoe ah, za mba vita ny fivoriana de ah, aleo za mba ho any aminao ndeha sotrosotro. Na izy ara fa saiky tsy hivoaka ny trano, fa izy nisy teny niantso azy. De ny faharoa koa, maninona rehefa maty le olona zany a, tany amin'ny Siteny ny telefoniny, de inona ny antony hamafan'ny Siteny ny zavatra anatiny tao anatin'ny telefoniny? De rehefa nanontaniana izy de miteny izy hoe ah, misy zavatra secret-nay de nifafako. Tsy manan-jo hanao an'izany ianao, monsieur le Siteny mpanina. Telefonan'olona efa maty. Tsy haiko hoe inona zany no mamaika azy hamafa ny données rehetra tao anatin'ny telefonan'i Jean Jacques Rabenirina. Miandry ny fitsarana tsika. Fa zavatra tsy normal zany amiko. Tsy normal zany, miala tsiny aho pasitera eto mamoha kely an'izay resaka zay. Amin'ny maha olombelona hoa, ny fahamarinana no nitenenako eto. Tsy hifidianana an'iza n'iza io. Fa tokony convoqué izy, tokony miakatra fitsarana, miala ohatran'ireo garde du corps ireo. De tokony na zay famafana an'izay fotsiny de efa mampametra-panontaniana. Ny anjaran'ny lalàna no mamoaka didy a, no manasa azy. Fa de miandry. Izay no mahatonga anah miteny hoe resaka hoe fandrebirebena vahoaka daholo. Mafanafana ty le JJR ty de avoaka ty de manao héros avy any. Hoe za mi-sauver de manao bravo ny olona, tsy adala ny olona. Fanakonan-javatra daholo zany rehetra rehetra zany. Zay zany avy aty amiko, pasteur, ka. Misaotra betsaka. Misaotra anao niditra mivantana fa de mankasitraka ny lazany hevitra. Ho antsika hafa koa, efa zaray koa le rohy a, le misy hoe streamyard.com wwd io a. Io cliquenareo a, dia raha ny fanarahana fotsiny a, manome sehatra ho an'ny olona rehetra zahay a, tsy maintsy mampiseho tarehy fa tsy miafina eo mantsy ny mpanao compte fako mantsy. Raha za raha manasa mihitsy ny compte fako hiditra amin'ny vidéo raha sahy izy, satria eto argument contre argument fa tsy hoe fifanasana vangy sanatria an'izany. Ka de io ny lien zay ny fanarahana contrat ifanarahana, sauf ko moa olona hoe anopa olona sy any de tapahana le olona. Fa mankasitraka anao, madame Tahina, niditra tamin'ity hariva ty. Tsy fanomanana moa izy ty fa tapoka, satria le tapoka ohatr'izao koa no tena ahitana ny tsiron'ny fandaharana, ka de misaotra betsaka anao. Ia, mankasitraka indrindra, pasteur, de miala tsiny le miditra tamiko vao nahita an'iny de mba te hiresaka occasion mba fanazavana ny vahoaka. Fa de isaora anao, pasteur, am'izay fisonjovanao ny vahoaka zay a. Tena manao ny ainao tsy ho zavatra tokoa ianao a am'izao fahorian'ny vahoaka zao zay mampafatra ny vahoaka ny zava-misy, ka ankasitrahana tanteraka, tompoko a. Misaotra indrindra ho anareo mpanaraka rehetra, misaotra ho an'ny vahoaka malagasy rehetra, ny fahasoavana. Misaotra, pasteur. Misaotra tompoko, mirary soa eo. Afaka miala moramora ianao zany. Tsy haiko moa manala azy ato fa aiza izy teo? Amin'ny telefona mantsy aho io fa tsy amin'ny PC, de tsy haiko. Iny ary. Arak'izay dia amaraparina tsika raha ohatra ka tsisy hiditra ianareo hafa, fa efa nalefako iny ny rohy a. Malalaka fanehoan-kevitra ho ihany fa tsy maintsy mampiseho tava sy toy ny nataony madame Lewis teo. Fa mbola averiko indray zany ny hafatro hoe zaho dia mangataka amin'ny anaran'ny vahoaka sy tsika vahoaka, andao isika hiaraka hirohotra hangataka ny fametraham-pialana ny PAN sy ny Assemblée nationale mihitsy. Efa hatramin'ny voalohany tsika nangataka ny andravana an'io. Io mantsy andraisan'ny sasany hoe ah, anticonstitutionnel zao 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 hoe. Fa inona moa ny ilavanareo am'le constitutionnel raha ny inona moa filaza zany, raha tsy hanao ny asany? Ka zay zany manao constat eto, satria zay ny patron, tsy anareo ny patron a. Sao de mieritreritra nareo fa nareo no misalotra ny samboady iny de nareo patron. C'est le peuple qui est le patron, satria ny contribuable ny mandony karamanareo. Donc manana droit ny patron convoqué sy manao constat ny asa zay ataonareo, ka mahita zay fa défaillant ny asa, ary non seulement défaillance fa misy amateurisme. Ary ny amateurisme ao a de anisan'ny critère ahafahana manao licenciement amy toeram-piasana. Ho anay indray zany, raha hoe toeram-piasana zany firenena, dia zay patron zany a afaka mitaky ny fametraham-pialana nareo, satria hita koa hatramy voalohany hoe nareo rehefa tokony najanony zany hoe natao akisisika teny, satria voaraikitra sakoroka de nareo voalohany tonga teny ankapsat négocier ny place nareo mboa tsy kitikitiana. Fa raha ny vahoaka teny amy 13 mai, za mino maromarina fa tao anatin'ny planina ny mpitolona sy ny Gen Z sy ny vahoaka, Gen Z moa mpitarika fotsiny fa sy ny Gen Z ny tompon'ny monopole, hoe refondation. Refondation zany tsisy eo ntsony na io CENI io, tsisy eo ntsony na io HCC io, ary indrindrandrindra ny Assemblée nationale, satria déjà traître daholo ny akamaroany teo. Du jour au lendemain manao fanambarana ny majorité tary amin'ny ilany zay tonga de lasa maato zany rehetra zany. Tena ahitana hoe tsisy resaka éthique, tsisy déontologie, tsisy tena hoe tsy mireprésente mihitsy ny resaka démocratie. Ka no zany dia zay zany dia no zao constat zao, dia mbola mamerina ary mangataka atsika mpanaraka ny pejy hoe samitsika any amy compte tsika any, samy manao, efa mahay daholo nareo zao, na intelligence artificielle na sary na soratra, hoe mangataka ny ametraha-pialanan'ireo isika vahoaka malagasy sy ny fandravanana io, satria zao ny vokany, zao ny zava-misy, tsisy mandeha amy loany ny toen'ny zavatra rehetrarehetra. Manantena ihany koa ny réaction ny avy any amin'ny filohan'ny PRRM ny am'ty resaka APE ty, zay tsy nasiana resaka mihitsy, fa maninona nefa ny ekina ny eny vahoaka malagasy? Satria moa tsisy niditra ny anareo de ajantsika eo, fa manjary ny fotoana koa voafetra, ny crédit, ny méga lafo de lafo. Mankasitraka atsika rehetra mame fotoana, ny fotoana zay mampety azy indray a, sa imita in'Andriamanitra veloma tompoko.